Wani enalan zorof tsika amin'ity ivaovao manaraka ity nahazo karama enim-bolana ireo lehibe ny fokontany sy ny lefiny miisa 78 atao anatin'ny faritra analanjorofo ho fitsinjovana azy ireo amin'izao amena ara-pahasalamana izao ka natomboka atao feno arivo atsinanana ny fizarana ka ny governora ny faritra no nanome izany ary mbola tohizana any amin'ny fokontany hafa ny fizarana Lova Ramanantsoa sy Mamy Rasamoely. Nalohan'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana ny karama enim-bolan'ireo sefokontany miisa 78 ao amin'ny faritra analanjorofo mila petraka amin'ny toerana misy azy ireo sefokontany izay kitro ifaharan'ny fampandrosoana maharitra araka ny nambarany governeran'ny faritra analanjorofo ny docteur Randriamanantena Marcelin. Karama ho an'ny sefokontany sy ny lefiny ho an'ny fokontany 5 na 815 moa zany a fa ny 5 amin'izy ireny tegna amperinasa atanatin'ny faritra analanjorofo ko dia mankasitraka zahay ary misaotra ny filoham-pirenena andriamatoa Jainahandry Nirina Rajoelina amin'ny fitsinjovagna anay aty analanjorofo amin'ireo mpiara-miasa agnanivon'ny fokontany ireo nafagna nandoaka raman'ireo sefokontany ireo a izay tsy nandray tambokarama izy ireny nandritra ny 5 volana ka dia enika jay ny voninahitra ny vahoaka ny fenerivatsinany indrindra fa reo lehibe ny fokontany ireo a 5 volana tsy nandraika rama tokoa ireo sefokontany ao amin'ny hifaritra analanjorofo nilaza arak'izany ny governer fa ezaka trano ny faritra ahafahana manefa ny tambokarama sisa tavela na tsapa tokoa ty tompony andraikitry ity fa tena ilaina izany indrindra amin'izao vanim-potoanany amiana ara-pahasalamana izao no ajaina raha teo ny fepetra ara-pahasalamana nandritra ny lanonana fizarana.